Zay ny amin'ny lafin'ny vaovao fa tanterahana mandritra ny roa andro etsy amin'ny trano fandraisam-bahiny IBIS. Ilay atrikasa natao hanatsarana ny fitantanana ny fitrandrahana madinika eto amintsika. Maro ireo mpiantsehatra izay manaraka izany. Dimy hetsy ireo asa mivantana ateraky ny fitrandrahana madinika eto Madagasikara ary roa faingo dimy tapitrisa ireo mahazo tombontsoa amin'izany. Maro ireo izay mbola misehatra ao anatin'ny tsy ara-dalàna izay miteraka fatiantoka hatramin'ny 20-70 tapitrisa ariary ho an'ny seham-piariana volamena fotsiny ohatra raha nitatitra izay navoakan'ny ETA. Betsaka arak'izany ireo fanampy tokony ho tratrarina mba hanatsarana ny fitantanana eo amin'izany fitrandrahana madinika izany. Antony isin'ny atrikasa karakarain'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika ny zanany arena kibon'ny tany sy ny solotany miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka toy ny page eo amin'ny fiaramiasa Allemagne ary ny DFAT ho an'ny fiaramiasa Australiana izay tanterahana etsy amin'ny IBIS ankorondrano. Dikan'izay zany ty loham-parendasy ty le dialogue natao dia nafahan'ireo olonareo no miseho amin'izay na nifahatongavany ety zao ary dia mazava-dehibe fa miefa misy fifampitokisana mipetraka eo amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny fitrandrahana ny arena kibon'tany dia izay dinga zay dingana voalohany hahafahantsika mandeha makany amin'ny formel tsy kelikely zany satria reo olonareo raha andositra tsy hita foana tsy anao tsy lamina mihitsy zay hoe ny mahatonga anao mamerina ny fahatongavan'ireo olonareo sy olotenany ahafaha miresaka hoe na problemany aizany lalana toro azy dia mandeha tsy kelikely izy. Anisan'ny etahitan'ireo mpitrandraka madinika ny fanampiana azy ireo amin'ny sehatra maro. Anisan'ny fangatahan-dreo zao raha ny mpitrandraka dia fanampiana azy amin'ny fitaovana entina miasa mba hahatsara bebe kokoa ny vokatra. Fanampiana azy amin'ny fahaiza-manao mba tsy hisian'ny loza rehefa miasa izy le tany mihoatsaka ohatr'izany dia mila lamina daholo zany. Eo amin'ny resaka tontolo iainana le tena olana mipetraka moa dia le fitrandrahana any anaty ala voaro. Nambaran'ny telegeneralin'ny solotany fa ao anatin'ny famaranana ny famolavolanan'ny fehezandalàna feny arena kibon'tany isika amin'izao ka ity atrikasa ity dia ahafahana mamoaka hevitra hanatsarana izany lalàna izany. Mandray anjara amin'ity atrikasa ity ny solotena avy amin'ny faritra sasatsasany, ny ben'ny tanàna, ny fiarahamonim-pirenena, ny sehatra tsy miankina ary ny mpitrandraka.